onolotra ny arahaba tompoko raha ny sary azo avy amin'ny zana-bolana dia mivaratra aza no mamaritra ny toetry ny androntsika fa noho ny fandalovana rindrindraona ao atsimony Madagasikara ao dia vinavinaina iamaleafaka hatrany izay amin'izao farany herinandro izao. Vokatra izay indrindra dia saika iamaina aloha ny faritra maro manerana ny nosy ary afana ihany koa ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Vinany toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipriany dia mety mbola ho hita taratra eny ihany ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny fatra analanjorofo mety hipaka hatrany Toamasina. Mifatra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na iban-toerana kokoa ingaby masoandro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia mety hololovana orana tandrifin-drahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina any amin'ny manodidina ny fatra Atsinanana. Mifatra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy fa amin'ny takariva dia hiverina andrahona mitsitokotoko ho an'ny afovoantany iray manontolo torak'izay ihany koa ny any amin'ny fatra analanjorofo Sava ary Diana. Raha mahakasika ny maripana manodidina eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 24 degré ho an'ny afovoantany, eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 20 degré ho amin'ny morotsiraka Atsinanana ary 14 hatramin'ny 130 degré ho an'ny morotsiraka Andrefana. Tafakatra 5 na 9 degré mihitsy ny maripana ambony indrindra, izany hoe ahafana tanteraka mihitsy ny andro any amin'ny fatra avaratra andrefan'ny nosy iny torak'izay moa ny any amin'iny fatry Boeny sy Betsiboka. Ho an'ny vinany toetry ny andro mandritra ny lalon'ny nosy eto Analamanga ho amin'ny rahampitso maraina dia saika andrahona vitsy na iban-toerana kokoa ingaby masoandro. Ny tolakandro kosa dia andrahona mitsitokotoko. Ny maripana manodidina eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 14 degré. Ny rivotra kosa dia ho Atsinanana ka isan'ora. Ny tolakandro dia ho avy Atsinanana ka eo amin'ny 10 hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora. Vinany toetry ny andro ny alahady kosa indray ary dia saika miamaina aloha ny fatra maro manerana amin'ny Madagasikara. Mety ho sembanandrahona kely ihany ny any amin'ny fatra Analanjorofo sy Atsinanana. Mety hololovana orana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny fatra Atsimo Atsinanana mpaka hatrany Taolanaro. Vinany maripana saika eo amin'ny 10 hatramin'ny 24 degré zao any atitany, 20 ka hatramin'ny 27 degré morotsiraka Atsinanana ary 20 hatramin'ny 23 degré ho an'ny morotsiraka Andrefana. Tafakatra 5 ka hatramin'ny 17 degré maripana ambony indrindra any amin'iny fatry Sofia, Boeny ary Betsiboka iny. Vinany toetry ny andro mandritra ny lalon'ny nosy ho an'ny alahady 17 aogositra kosa indray. Ny maraina aloha dia ibalika be ingaby masoandro na andrahona vitsy. Ny tolakandro kosa dia andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika amin'ny maripana dia eo anelanelan'ny 14 hatramin'ny 15 degré. Ny rivotra ho amin'ny maraina ho avy Atsinanana somary Atsimo Atsinanana ka manodidina eo amin'ny 7 kilometatra isan'ora. Ny tolakandro kosa ho avy Atsinanana somary Atsimo Atsinanana ihany fa eo amin'ny 10 hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora. Vinany toetry ny andro ny alatsinainy ary no maranantsika azy dia saika miamaina aloha ny akamaroan'ny fatra maro eto Madagasikara. Na izany na tsy izany aza noho ny fandalovana rindrin-drahona ao Atsimo Atsinanana nosy ao dia tombanana mety ahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny manodidina fatra Manoro, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana mpaka hatrany Taolanaro. Vinany maripana tsy misy fiovana misongadina fa saika eo amin'ny 20 hatramin'ny 15 degré ho an'ny afovoantany, 20 ka hatramin'ny 20 degré ho morotsiraka Atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 23 degré kosa ho an'ny morotsiraka Andrefana. Tazantsika amin'izao fa mety hanangy hatramin'ny 17 degré ny maripana ambony indrindra, izany hoe ahafana be aloha izany any Mahajanga sy Maheva-tanàna. Ny vinan'ny toetry ny andro mandritra ny lalon'ny nosy amin'ny alatsinainy izay, ny maraina dia ibalika tanteraka mihitsy ingaby masoandro na ho manga tanteraka mihitsy ny lanitra. Ny tolakandro kosa dia andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko. Ho an'ny maripana dia manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 15 degré. Ny rivotra ny maraina dia ho avy Atsimo Atsinanana ka eo amin'ny 10 hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora. Ny tolakandro kosa dia ho avy Atsimo Atsinanana hatrany fa manodidina eo amin'ny 10 kilometatra isan'ora. Faraka nefa mahazatra anao rehefa zoma toy izao dia indro atolotra anao indray ny tahan'ny falitony rivotra teto Antananarivo sy ny manodidina. Antoniny amin'ny ankapobeny tahan'ny falitony rivotra eto Antananarivo. Raha tazantsika amin'ny kisary izao dia saika manodidina fetran'ny OMS avokoa ny rehefa rehetra voaray. Raha mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro avy ny jerena dia vinavinaina mbola hijanona ho antoniny hatrany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny falitony rivotra eto Antananarivo sy ny manodidina. Dia izay indray ary ny vinany toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro avy manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.